Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Ilay mpanjaka antsoina hoe Guillaume dia nanome baiko ny miaramilany mba handorony sambony no ny tonga teo amin'ny tany nalehany raha nafika ny Angletera. Izany mantso ny nataony dia mba tsy hahafahany miaramila hiverin-dalana intsony, na inona na inona vokatry ny ady, na inona miantra, na inona midona. Torako izany koa no niseho raha nafika ny Meksika reto andian'olona taona maro lasay. Na dia miaramila nafika tanin'olona azy reto voatantary reto, dia misy ohatra tsara azo ilay tahaka ny fanapaha-kevitra izy ireo. Moa ve tsy mba manana sambodorana ihany koa isika? Mety ho fahazaran-dratsy izany, mety ho fiainana lavitra an'Andriamanitra. Davida ne ka nahita ny halehiben'ny fandikan'ny lalàny, hita ny halotony fanahanka dia nankahalan'ny fahotana izy. Tsotra sady vokatry ny fony tokoa ny fibebahana izay nataony. Eny ry mpiaino an-tsaina, miady isika eto amin'ity tany ity, maniry ny ho tonga any amin'izany lanitra vaovao izany. Doro ny sambontsika satria ny fanjakan'ny lanitra dia rombahana, arak'izay voalaza ao Matio toko faraika ambin'ny folo andinin'ny faharoa ambin'ny folo, manao hoe: ary hatramin'ny androny Jaona mpanao batisa ka mandraka kehitriny, ny fanjakan'ny lanitra dia rombahana ary ny mpandrobaka maka azy ankeriny. Faiza miaina mampirindra ny fiarahamonina. Amin'kafaliana sy ankaravonina mandrakariva no iarabananao mpanaraka izao fandaran' izao. Eny, na dia vo izao ra ianao manaraka izany fandaran' izany a, dia atolotra anao ny arabo mbampirarintsoa. Ny namana Lanto Armisa Joely ny tenako izany no mitafa aminao a, ary namana Samy Makosa no eo amin'ny lafiny teknika. Amin'ity tia dia iresaka ny atao hoe fitadiavana, ny mahay anao anao sy ny maizy anao isika ao anatin'izao fandarana izao. Misy mantsy a ny olona mamaritra ny maizy azy amin'ny alalan'ny fiseho ivelany. Dia tsinona izany fa ao ny arena, ao ny bika manendrika, ny fahaizana, ny hery ananana na ny force zany, ary ihany koa misy mamaritra ny hoe ny fahamasinany tenany. Tsy vitsika io anefa ny olona no mamaritra olona amin'ny alalan'ireo famaritana ireo izay iveriny fa hoe mety, ka mahatonga ny olona sasany anaonao foana sy anao ny tsifanao, izay miteraka olana eo anivon'ny fiarahamonina indraindray. Satria ny olona izay manana ireo toetra na famaritan'ireo araka ny fiverany dia izy ny olona ambony tokony atonina sy hifandraisana, ary koa tokony ahazo izay ilainy sy tiadiaviny eny anivon'ny fiarahamonina rehetra eny, izay mitarika izany olona izany a ao anatin'ny fanambony tena, izany hoe lasa manambony tena tanteraka ny olona izay tratrany izany manana ny fahamaritana sy ny fiheveran'ny tenan'izany. Noho izany a
ny olona izay tratrany izany dia latsaka ao anatin'ny avinavinam-po ka mahatonga azy anao zimina ny manodidina azy amin'ny alalan'izany toejavatra izany. Ny olona izay manana fijery sy toetra tahaka izany anefa dia azo lazaina fa olona sarotra ifandraisana ka indraindray a andosiran'ny manodidina sy ny fiarahamonina mihitsy satria sarotra be ny mifandray amin'ny olona manambony tena izany. Ao koa nefany ireo olona izay tsy mba manana ireo lazaina hoe famaritan'ireo, tsy mba manan-karena, tsy manana bika manendrika na hery na ilay fahaizana sy ilay lazaina hoe fahamasina ny tena. Ny olona tahaka izany indray dia mihevitra ny tenany ho ambany sy tsinitsinina ka miatakataka amin'ny fiarahamonina, ary amin'ny akapobeny a dia lazainy hoe manambany teny ireny olo ireny, ary izy mihitsy no mitsoka amin'ny fiarahamonina, ary ny fiarahamonina koa tsy manatona azy arak'izany. Ny olona toy izany dia sarotra be ozy a no ifandraisan'ny fiarahamonina aminy, tena sarotra na ilay manambony tena na ilay manambany tena, sarotra de sarotra tokoa. Ka ny olona zay vonina ifanampy sy ifanometanana anome torohevitra azy ireo indray a no laviny sy atosiny voatanana, dia samy ratsy zany na ny olona manambony tena na ny olona manambany tena. Fa raha ny tena marina ny maizy ny tena ny olona anankiray a dia tokony ho faritana amin'izay azo lazaina hoe zava-miafina sy arena ao anaty, tsy tokony ho faritana amin'izay fiseho velany ka hieveran'ny olona anao fa ianao ihany amin'ny alalan'ny arena ao anatinao no mamaritra ny ma ianao anao. Aoka ianao tsy eritreritra an'izany hoe ny fanananao arena sy ny bika manendrika sy ny karazany no ilava ny fiarahamonina anao, fa aoka eritreritra fa ny mahay anao anao ao anatinao ao no tena zava-dehibe. Koa aoka ra ianao ahatsapa fa ny tenanao a dia manana ny fahaizamanao tsy lany laniana ary tsy lany amamiana, ary aoka koa ianao ahatsapa fa ny hiavahanao amin'ny hafa de tsy ny fiseho velany tsekory fa izay ataonao, ary izay ataonao zany dia tsy misy mitovy aminao. Raha misy zavatra ataonao zany dia tsy misy mitovy aminao satria ianao dia ianao rery any manana an'izay, ary de tsara raha tsapanao koa fa ianao dia olona tokana matany atrana mpiandohana, ary tokana koa ianao eo amin'ny lafiny rehetra ka mendrika no diavina, mendrika no ajaina, ary mendrika ny hoenoana. Tsara koa ny lazana fa tsy misy olona mitovy aminao na anatiny zany na atiny na ivelany na ny fihetsepo na ny afaliana na ny asambarana na ny atezerana, dia tsy misy olona mitovy aminao zany eo amin'ny lafiny ireo. Ko raha tianao ary ny hirindran'ny fiarahamonina eo aminao sy ny manodidina anao, dia aoka tsy ireo famaritana amin'ny alalan'ny fiseho velany no arangaranganao fa ny toetra maha izy anao ao anaty ao izay manan-danja sarobidy tokana miavaka ka ahafahanao milaza fa manana anjara toerana eo amin'izao tontolo izao ianao, ary olona mendrika ny ifandraisana sy otiavina sy ti olona izay manana rena ao anatinao ka omen'ny olona maro pitsimbinana tsy
ny ataonao akory fa ny ma ianao anao koa irina indrindra ny andraisan'ny tsirairay avy fanapaha-kevitra mba tsy ho amin'ny fiseho ivelany no entina mamaritra sy mitaky zavatra amin'ny fiarahamonina fa amin'ilay fananana arena ao anaty de maizy ianao amin'izay fotoana izay a dia irindra ho azy ny fiarahamonina fa ianao azo fitiavana sy fifandraisana amin'olona ary ianao koa afaka manome izany fitiavana sy fifandraisana ampiarabelona izany. Faiza miaina mampilamitsaina dia izay no azona tolotra tamin'ity androany itya ametrahana ny mandra-peona ho amin'ny manaraka indray. AWR telefony 033 37 106 13, 034 06 797 62. AWR manolotra hoanao feon'ny fanantena. Tonga manolotra ny araba hoanao indray amin'ny alalan'ity onjapeo ity izay fomba nomenin'ny tompo araka ny fikasany sy ny fandarany mahagaga mba hazahoantsika mifandray toy izao anio izao. Ny namanao Stefan Razafiany no manoloana ny mikro ary ampifaliana no izarana ny tenin'ny tompo aminao indray androany. Mila fifantohana nefa izany fianoana ny tenin'Andriamanitra sy firazarana azy izany, ary masina raha teo ny tenin'Andriamanitra koa dia manasanao ahaloha mba hiaraka iombona amin'izao vavaka fo izao zay ho tononona manaraka eto angatahantsika ny fanatrehan'ny tompo. Iara ivavaka isika. Raha tsara sy masina indrindra any an-danitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao, dia manondrika ny lohampanetretena eo anatrehanao indray raha izara sy iaino ny teninao ankehitriny, noho ny famasinanao sy ny fahamasinan'ny teninao rahateo dia mangataka indrindra ny mba hamelanao ny eloka iao amin'i Jesosy Kristy. Diovy izahay Jesosy io, ary tafio ny fahamarinanao dia tehirizo ao aminao indrindra raha hiain'ny feon'ny ray sy ny feon'ny fanahy, dia mba hampaladio ny sofinay ary hampangino ny feo afa rehetra ao anatinay ao, dia aoka ny feonao rery ry raina izay any an-danitra no horenay, ary ny teninao izay horenesinay dia hanan-kery eo amin'ny fiainana ene izany, amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Ny voambolana hoe kisendrasendra sy ny hoe tongatonga ho azy fotsiny dia tsy ho hita mihitsy ao anatin'ny diksionerany kristianina. Tsy misy tokoa mantsy ny kisendrasendra sy ny zavatra tongatonga ho azy fotsiny eo ho an'ny olona mino an'Andriamanitra sy Jesosy Kristy izay ny rahay. Ao amin'ny boky no soratany Daniela mpaminany toko faharoa, Daniel toko faharoa andinin'ny fahairaika ambyroapolo ny tapany voalohany ihany, Daniela toko faharoa andinin'ny raika ambyroapolo tapany voalohany ihany, dia voalaza fa Andriamanitra no tompon'ny fotoana sy ny tantara. Tika teny ombonany no amakiko azy. Andriamanitra no tompon'ny fotoana sy ny tantara. Ary eo amin'ny toko fahadimy amin'ny bokyn'i Daniela io ihany andininy fahatelo ambyroapolo ny tapany faharoa kosa, Daniela toko fahadimy andininy telo ambyroapolo tapany faharoa, dia miditra amin'ny antsipiriny kokoa Andriamanitra amin'ny teny nampitondrainy an'i Daniela mpaminany ihany, manao hoe: Andriamanitra no mitana ny aina sy tompon'ny aleha rehetra. Raha mijery ny amin'ny nahaterahan'i Jesosy sy ny tantaram-piainany koa isika dia mahita fa tonga tamin'ny fotoana voalahatr'Andriamanitra avokoa ny zavatra rehetra teo amin'ny fiainan'i Jesosy, fa tsy nisy tongatonga ho azy sy kisendrasendra izany na de kely aza. Ohatra, ao amin'ny Galatianina toko fahaefatra andininy fahaefatra, bokyn'ny Galatianina toko fahaefatra andininy fahaefatra,
dia lazay ny soratra masina fa rehefa tonga ny fotoana dia nirahin'Andriamanitra ny zanany nateraky ny vehivavy. 20 taona lasa no nahatanterahany izany. Ao amin'ny Jaona 13:17 dia voalaza koa fa fantatr' Jesosy fa tonga ny fotoana hialany amin'izao tontolo izao ho any amin'ny rainy. Ary ohatra iray hafa ao amin'ny Jaona 17:17 izay nilazany Jesosy tamin'ny rainy manao hoe raio tonga ny fotoana. Be dia be ny ohatra azontsika raisina ny amin'ny fiainan'i Jesosy hoe nandeha tamin'ny fotoana ny daholo ny zavatra rehetra ary tsisy kisendrasena. Raio tonga ny fotoana, tompon'ny fotoana sy ny tantara raha teo Andriamanitra. Koa dia tonga tamin'ny fotoana voatendri ny mialoha avokoa ny zavatra rehetra teo amin'ny fiainany Jesosy Andriamanitra raha teo. Mario fa tsy nila hevitra nanangataka ny fanampin'ny olombelona izy vao nanatanteraka izay nokasainy atry ny fo ny fahagola raha teo. Tonga ny fotoana voatendriny tokony hahaterahan'i Jesosy olombelona dia nilaza tamin'ny Maria izy fa izy no nofidiny hitondra vohoka ny zanak'Andriamanitra. Na dia mbola tsy nahalala lahy aza i Maria, ny anina taony Maria dia ny nanaiky fotsiny manao hoe intiny ankizivaviny ny tompo, aoka ny ho tonga amiko araka ny teninao. Tsy misy advarotra ny amin'izay fomba azahoana manatanteraka izany na de kely akory aza nataony Maria, afa-tsy ny nanaiky fotsiny ihany. Ho an'izay rehetra mino an'i Jesosy koa dia tsy mandehandeha ho azy ny zavatra rehetra fa tonga amin'ny fotoany avokoa, satria Andriamanitra ilay tompon'ny fotoana sy mandahatra ny zavatra rehetra no tompony ny fiainany. Manomboka hatrany am-bohoka izany ka hatramin'ny farany araka izay voasoratra rahateo ao amin'ny bokyny Isaia mpaminany, Isaia 40:14-16 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy: izao nolazain'i Jehovah izay nanavitra anao sady namorona anao hatrany am-bohoka, izany Jehovah izay manao ny zavatra rehetra. Ary ny zavatra rehetra nataon'i Jehovah dia samy misy antony avokoa. Ny oabolana, bokon'ny oabolana 5:14-15, Oabolana 5:14-15 anisan'izany no milaza amintsika teo hoe ny zavatra rehetra nataon'i Jehovah dia misy antony avokoa. Anisan'izany zavatra nataon'i Jehovah misy antony sy dikany izany ny namoronany anao sy ny fisinao amin'izao vanim-potoana izao indrindra, fa tsy tamin'ny vanim-potoana hafa ohatra hoe tamin'ny andro nahaveloman'i Jesosy na tamin'ny andro ny fanjanahantany na koa hoe nateraka tany amin'ny firenena amerikana, fa ho amin'ny firenena izay misy anao ankehitriny ary amin'izao vanim-potoana izao indrindra misy dikany man'Andriamanitra izany. Raha dika amin'ny fomba fiteny hafa dia izao lazaina toy izao izany: tsy noforonin'Andriamanitra isy tamin'ny taonjato hafy ianao ary noforoni ny olom-pirenena amin'ny firenena iray voafaritra misy anao, satria misy antony ho azy izany. Raha nilaza ny antony nahaterahan'i Jesosy sy ny antony nahatongavany tamin'izao tontolo izao dia hoy izy ao amin'ny filazantsarany Jaona, Jaona 8:30-7. Amin'ny anaran'i Jesosy: izao no nahaterahako ary izao no niaviko amin'izao tontolo izao dia nianambara ny marina. Ny marina dia tsy iza fa ilay Andriamanitra marina sady mpamonjy. Voalazan'i Isaia mpaminany ao amin'ny bokyny 5:20-20. Akoatra ny fanambarana an'Andriamanitra marina dia izao koa nolazain'i Jesosy ao amin'ny Hebreo 10:7 amin'ny anaran'i Jesosy: inty aho tonga hanao ny sitraponao Andriamanitro. Tahaka an'i Jesosy sy Maria ihany koa
ny any anjarako sy anjaranao mba hatanteraka ny fikasan'Andriamanitra tamin'ny namoronany ahisianao, dia ny manolo tena manao hoe, Tompo, inty aho hanao ny sitraponao, na inty ny zanakao Andriamanitro, aoka ho tonga amiko araka ny fikasanao tamin'ny namoronanao ahy raha teo. Amin'ny andavanandro mpiainantsika anefa dia matetika ny misy toejavatra tsy hahafantarantsika misongadina sy mazava izay sitrapon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika, na dia te hanao izany azy isika. Kanefa aoka tsy ho izany no ho sakana tsy hanaovanao ny sitrapony. Ny anjaranao dia ny mino fa momba anao izy araka ny tenina mpanantenainy raha teo. Raha ny antso an'i Abrahama ho any amin'ny taniny no lazainy fa homeny azy ho lovany Andriamanitra, dia lazainy ny Baiboly ao amin'ny Hebreo toko faraiky ambiny folo andiny fahavalo ny tapany faharoa, Hebreo toko faraiky ambiny folo andiny fahavalo ny tapany faharoa, fa dia niainga i Abrahama nefa tsy fantany izay alehany. Saingy nino izy fa Andriamanitra no niantso azy? Dia nanaiky ny amaly ny antsony izy, ary de fantatsika ny toy ny tantarany Abrahama sy izay rehetra nataon'Andriamanitra taminy. Hoy ny apôstoly Paoly raha nanafatra any Timoty zana ny ara-panahy izy hoe, amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny Timoty faharotoko faharoa andiny dia ambi folo, Timoty faharotoko faharoa andiny dia ambi folo, manao hoe, mazoto manolotra ny tenanao ho an'Andriamanitra. Ary ho antsika koa ao amin'ny Romanina toko faharoa ambi folo andiny voalohany sy faharoa, Romanina toko faharoa ambi folo andiny voalohany sy faharoa, dia hoy izy manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, mangataka aminareo ary rahalahy, mangataka aminareo ary ranabavy, noho ny famindrapon'Andriamanitra mba hatolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona. Ary eo amin'ny andinin'ny faharoa dika teny DM no hamakiko azy, ary aza miray lasitra amin'izao tontolo izao fa meteza hovan'Andriamanitra ka hiavao saina tanteraka mba haizanareo mamantatra ny sitrapon'Andriamanitra. Dia hoy ny teny fampanantenana sy tokomen'Andriamanitra anao ao amin'ny salamy faharoa ampitelopolo, salamy faharoa ampitelopolo andininy fahavalo, manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy hatrany, hanome sainanao aho sy hampianatra anao izay lalaka aleanao, hitsinjo anao ny masoko ka hanolotsainanao aho. Aza misalasala ahy fa misy antony matoa Andriamanitra namorona anao, na inona na inona mety ho filazan'ny olona momba anao, ary na manao ahoana na manao ahoana fahadisoana mety ho nataonao tamin'ny fiainana lasa, manana fikasana manokana ho anao Andriamanitra, araka izay voalaza ao amin'ny Isaia toko fahatelo ambin'ny efapolo andinin'ny fahafito andinin'ny faraika amby roapolo aloha sy ny fahafito. Isaia toko fahatelo ambin'ny efapolo andinin'ny faraika amby roapolo sy fahafito, manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, izao olona noforoniko ho ahy izao no anambara ny fiderana, no ariko voninahitro, dia izay noforoniko sy nataoko. Noforonony voninahitra Andriamanitra sy anambara ny fiderana azy ianao hatramin'izay ka ho mandrakizay. Koa raiso anao isan'andro isan'andro koa ity vavaka nataon'ny mpanao salamo ity ao amin'ny salamo fahadimy amby roapolo andininy fahaefatra, salamo fahadimy amby roapolo andininy fahaefatra, manao hoe ampianaro ny lalanao avy Jehovah ô, ampianaro ny sitrakao aho, ary Jehovah hitaridalana anao mandrakariva araka ny nilazainy Isaia mpaminany toko fahavalo amby dimapolo ndiny ndraiky amby folo, Jehovah hitaridalana anao mandrakariva. Farany miray feo amin'ny apôstôly Paoly aho amin'ity vavaka nataony ao amin'ny Kolosianina toko voalohany andininy fahasivy tapany faharoa ity sy ny fahafolo, Kolosianina toko voalohany andininy fahasivy ny tapany faharoa sy ny fahafolo ity, manao hoe ny anaran'i Jesosy, mba ho fenoina fahalalana tsara ny sitrapon'Andriamanitra ny izaho sy ianao amin'ny fahendrena sy ny fahazavan-tsaina rehetra avy amin'ny fanahy, mba hanaovantsika ny sitrapony amin'ny zavatra rehetra. Aoka hino tahaka ny Abrahama ianao, eny fa na dia tao tsy mazava sy tsy fantatra ho aza izay lalana hitondrana ianao matoki, fa ho tsapanao ny fanatrehany tsy tapaka eo amin'ny fiainanao, ary ho hitanao ny fahatanterahany amin'ny fomba mahagaga ny fikasany
tamin'ny namoronany ianao ho voninahitry ny anarany sy ho fiderana azy. Izay koa no entiko manao ny mandra-piona anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. You are listening to Adventist World Radio, the voice of hope. Fiainana voakolo antoky ny fahavelomana re fandaharana vokarin'ny radio feony ny fanantenana miaraka amin'ny Natiomady iarahanao amin'ny ramatora Zoelosoa Irina Honore teknisianina mpikaroka momba ny fambolena ara-bojanahary. Faly tafaraka aminao amin'ny alalan'izao fandaharana asa sy tontolo iainana izao indray. Misy mafy tsy laitra ny zoto. Tantara no soratan'ny fanjaniaina andrenesanao ny mpanoratra Sam ary Naridina. Aza adininao anie raha zory zany manatitra an'ireo gondry mamy ireo rehefa makany ambany andrefany ianao e. Aza mifandriboribo riribazo fa andana atiro a. Andre? Lalanao ihany anie iny rehefa ho any an-tsahy ianao ko atero ahoana? Bazy a, fa tsy hitanao sy tsy tsapanao mihitsy ve zao fiasan'ny saiko zao hoe efa hisasaka ny volo fotsy? Ha, fa nga ianao rery ny miasa sainy? Fa mba samy manao ny asa tokony ataony daholy. Ary inona koa ny zato mba hiasan'ny sainy raha zory zay? Nefa isan'andro tsy mivaky loha mihitsy natataka hatreny amin'ny manasa-pe azany pataloha entiny eny an-tsena. Manala baraka mihitsy. He, zao mihitsy miprofo fa miasa ny saiko e. Inony? Sady iza moa ny tokony anjaitra n'izany e? Za? Za foana zany? He, ary mbola tsy tamin'ny masonao ve rabazy ny fahavoazan'ireo volontsika ny atsara io a? Raha izao no mitohy de ho velomiko amin'iny nareo nefa io ny fotom-pivelomantsika. Ha? Fa hony? Ka mba atao ihany ny fikarakarana. Mba asiana fanafodidiana ny biby kely sy ny aretina ihany ndraindray. Fa de tsy afa-bela mihitsy e.
ny vokatra miena ny aretina mamely. E ka so di tsy narahanao tsara kosa ireny toro hevitra nomendra lody ireny? Ka tsy eninao tsara ve nefa nazavaiko teo e? Ehe, ka raha izany ny izy tsy alova hoe miverina manontany azy mihitsy aloha e. Misy antony eo matoy io ny manao ohatra izao ny fambolena. Jereo anie ny vokatra ry zareo hoe mampitsiriritra mihitsy ny atsarany sy ny abetsany. Zay tokoa angano de atao fa aloalika ny ranombariko. Fa ahoana tokoa reto volo simba ny bibikely sy ny aretany reto raha zoa? Ka reo mihitsy angera lodo ny tiako resahana amingia e. Ka so de tsy arahangia kosa ary reo lalàna fototra amin'ny fety fambolena voajanahary ty? Zava-baovao inona indray izany raha lody a? Torohevitra ara-pambolena homen'ny teknisianinao amin'ny radio AWR. Lena saiko no enonareo iny raha zory za nga mbola tsy reny toromarika ny mengareny aza mbola tsy araka daholoko ho ampiana zany ray. Raha zorza, torohevitra azoko avy ao anie reny nozaraiko tamingary iny. Satria nahitako tombontsoby e mihitsy, fa raha ny fahitako izao zavatra izao a, de misy zavatra tsy ampy na tsy mety. Mato mbola mamelo ohatra izao ny bibikely sy ny aretina. Kefa mba narahako ihany aneringaty izy azoko atao e. Mikarakara sy miasany tany ray volana melohan'ny ambolena. De mifidy masomboly ihany koa rehefa amboly. Ka tsy izay tsara izany. De inona koa no ataony nga ankoatran'izay? Mihevo sy miasa ny voly. Tsy ireo fa mba madio tsara kosa ny fotoboly rehetra e. Tena mety mihitsy izao, satria rehefa tsisy ahidratso manodidina ny fototry ny voly a, de tsisy ravina ahafahany ireny be mpangaraka manatody. Ny manodidina ny tany fambolena koa mila diovina tsara. Hitanga amin'izany fa arako tsara ny fipetra, nefa de mbola jereo zao ny vokany. Akoatr'izay, de inona koa no ataony ngary? Ke manondrakako fa mbola misy inona indray raha lody a? Zao no izy raha zorza. Mahazava amiko ny antony mahatonga ny fahavoazan'ny volonareo toy izao raha izany no izy. Fa ahoana raha lody? Raha tiany any ahita fahombiazana, tsy mila fanafody simika na zezika simika nefa mahazo vokatra tsara sy mahasalama. Tena zay mihitsy raha lody a! Sady mandany volana eo ano ohatra manimba tany reny simika reny e. Marina mihitsy izany. Ka raha tiany ngia ho any ahita vokatra tsara, tsy ilan'ny bibikely na tratry ny aretina, de tsy maintsy arahana amin'ny atsipiriany. Ajaina tsara ireo lalàna fototra amin'ny feny fomba fambolena voajanahary ireo. Ka tsy nanaraka tsara an'izany aho izany mato? Zay de zay tokoa. Vo valinga ny fanontaniana ary izay no antony lazako sy nampirisihako anga hanaraka tsara ny fandaharana sy ny toro hevitra homenyny radio AWR mikasika amin'ny fambolena fa tena mahasoa io. Tena zany ve? Ekena fa mety anavao sy anahirana ary mafimafy ny fanatanterahanareo fepetra ireo. Kanefa ny farany jereny, tsy misy mafy tsy laitra ny zoto raha lody fa hiaino ny fandaharanao amin'ny AWR. Anaraka an'ireo torohevitra momba n'ity fambolena ity. Zany mihitsy. Vonona fa ampio raha lody a, andohalika any ho an'ny ranombary e. Aza matao ohatra nga fa mifanohany siky, tsisy mahavita teny zany fa sambatra izay mifanampy. Misaotra rangaty a, ary aleo aloha oto fa andeha nomakomana ny fienoko radio a io.
ka hay mo mila fiomanana ny fianona azy io. Eno oa, sady ndeha ho dioviko kely mihitsy aloha fa ohatra nyrakotra taika tratraka ny heringa ty le radio e. Efa mikasokasoka tsy hifandrenesana tsio no feo an'le radio. Sady nda hividy pilina mihitsy a io hitsinjovako ny vody andro miariky. Le rietsy e, tiana vomafomarany raha zorza fa atramin'ny radio avo no tafihany biby kely sy ny aretina. Oka ringaty marina, mila manaraka ny fepetra ny fanadiovana ihany ko zany ny radio any raha zorza raha izany ko. Oka ralodya, aza miteny mafa mamenatr'olona ho teneniko mafy mihitsy rabaziny am'izany ka. Ay, tena manatalenta kosy bazy fa mahay mikirakira ny lafo ny teknika amin'ny fampandehanana ny radio. Inona sako? Ay, arak'izay feokira famantarana izay dia hiaraka amin'ny ramatora Azoelison Irina Honore isika, ary dia faly isika miaraka aminy. Miarahaba tompoko. Miarahaba Fantsa, miarahaba ny mpiaino rehetra manerana voanytany. Mahakasika ninona indray ary ny dinidinika ho zarainao amin'ny mpiaino anio? Mikasika ny lalàna fototra mifehin'ny fomba fambolena voajanahary no lazaiko amin'ity androany ity. Misy antony manokana ve nahatonga anao anao izay loha hevitra izay? Tena misy satria ny antony voalohany indrindra, tsika zao efa miaina amin'ny vanim-potoana farany ozy ny tenin'Andriamanitra, dia efa tsy fantatra ntsony a ny fandehan'ny fotoam-pambolena mifamadibadika be, efa tsy ara-dalàna ohatra ny teo aloha ntsony. Kanefa ntsika raha te azo fambolena tsy mila fanafody simika eo amin'ny tambolontsika dia tsy maintsy manaraka izay lalàna fototra mifehy io fambolena voajanahary io. Ao anatin'izany a ny fifandimbiasam-boly a eo amin'ny tany ray, tsy maintsy ajaintsika io raha tiantsika ny azo vokatra tsara. Manarak'izany a tokony ho fantatrantsika koa natao hoe voly ray fianakaviana. Manarak'izany a tokony ho fantatrantsika koa ny hoe inona no ataoko amin'ity toerana ovoleko ity, tany manao ao nyity toerana ity. Ao anatin'izany koa a ny famafazana voa atao tsara mifanaraka amin'ny fitranga amin'ny volana. Zavatra tsy azo tsinitsiniavina daholo ireo zavatra ny tany saiko ireo. Ao amin'ny Salamo a 7:50 dia milazany io mikasika ny famafazana vo mifanaraka amin'ny volana io. Manana ny fotoana ny Andriamanitra fa itsika zanak'olombelona manko a manana loha tsy mety hiain'ny tenin'Andriamanitra matetika, dia lasa manaonao foana, dia avy eo rehefa tsy mety ny atao dia Andriamanitra indray no metsika tsiny. Ka ilaina izany tsika manaraka tsara ny torohevitra avy amin'ny lalàna fototra mifehin'ny fomba fambolena voajanahary. Ia, arak'izay nytanysainao teo izay ary a, dia inona no jerentsika voalohany ahafahana manome torohevitra ny mpiaino? Ny omentsika voalohany izany a dia ny fisoroana mialoha izay tokony ho fantatra. Ao anatin'izany a ny fifidianana ny tany ovolena sy ny fikarakarana azy mialohan'ny ambolena. Fifidianana ny tany ovolena sy ny fikarakarana azy mialohan'ny ambolena. Jerena tsara aloha hoe efa nisy volo ve teto amin'ity toerana ity, sao dia misy aretina na betsaka bibikely. Tsy maintsy dorana aloha itoerana io a mba hamononany mikroba sy ny atodiny bibikely ao amin'ny toerana io. Raha ohatra ka be adratsy ilay izy a dia tsy maintsy vonoana dia dorana ihany koa. Raha toerana mora dibodrano iray a dia atao aloha izay atonga azy ho azo volena tsara. Izany nefa tsy vita hoe vetivety eo fa mila fiofanana manokana izany fanaovana n'ilay toerana dibodrano ho tonga tany azo volena tsara izany. Fa ho no atompoko dia tsy misy fetraikany amin'ny tany ve ilay fandoroana? Ny fandoroana raha toka nisy biby teo na nisy aretina dia
ny fehitraikany a de mamono ny le biby izy le otrika aretina ao anatin'la tany fa tsy nytany akapobeny korosi faharoa manarakarak'izay a avy amin'ny lalan'ny fampiasana karazam-boly mahataty aretina ilayntsika ihany koa no mahafantatra an'izay zavatra izay ilayntsika izany mahafantatra amin'ny hoe karazana masom-bolo manao ana moa izany a ity entiko eto amin'ity tam-boliko ity ny ainga amin'ny fahafantarana izany a fa ny zava-maniry matanjaka dia tsy mora andailana retina ka misy karazam-boly a mora andailana retina ka mila mitandrina tsara tsika rehefa mividy masom-boly noho izany a dia ny fampiasana masom-boly voafatina sy azo antoka tsara ihany a ny tokony volena eo amin'ny tany anankiray izay vaaolan'izay raha toka masom-boly tsy fantatra fehiviana ny volena ao a dia tsy maintsy manisy fanafody alohan'ny ambolena azy manarakarak'izay ny fanaovana araka ny tokony ho izy ny fomba fambolena eo le ny tenaingy teo hoe fanarahana ny diarym-pambolena na fanarahana ny dian'ny volana eto amintsika eto madagasikara manko a dia mizara roa ny fotoam-pambolena fanaovana ny volo maharitra toy ny vary sy ny katsaka ary o karazam-boatavo isan-karazana dia ny volana aogostra ka hatramin'ny janoary nefa ny araka ny tenaingy tarihamboalohany hoe efa tsy dia mifanaraka tsara amin'izany tsony izany izao ny toetrandro fa isika no mila mahay malala tsara fotsiny ny lalàna fototra mifehin'io fambolena voajanahary io dia ny fanaovana volo tsy maharitra indray izany a toy ny karazana legioma rehetra dia ny volana febroary ka hatramin'ny jolay fa rehefa ohatra isika ka mahafehan'ireo la lalàna fototra ireo a dia tsy dia hifendrotraina be loatra izany a eo amin'ny aretina sy ny bibikely izay misy amin'ny volontsika azahoana tombony mihitsy izany ny fambolena ara-potoana takian'ny volo tsirairay tena azahoana tombontsoa lehibe dia lehibe mihitsy satria rehefa arahanao tsara ny zavatra takiny dia maome vokatra tsara ho anao koa izy rehefa avy eo sady lasa fiarovana amin'ny bibikely sy ny aretina izany ny fanarahana an'ireo fipetra takiny ny fambolena ireo tena izay marina mihitsy dia manarakarak'izay a fanarahana ny karazam-pambolena manaraka ny dian'ny volana efa le nytenaingo tamin'ny voalohany ihany misy fiatraika be dehibe ao amin'ny voly a ny fanaovana tsirambona ny fanarahana ny dian'ny volana io indrindra fa eo amin'ny foronkatry ny bibikely dia lasa mahatonga retina tsy fidiny avy eo a eo amin'ny tanymbolontsika ilay izy ary akoatr'izay koa ve mbola misy torohevitra hafa dia manarakarak'izay a ny fikojakojana ny tanimboly a sy ny voly izany hoe le zavatra kapobeany tokony ho fantatrantsika malaky aloha izany no lazaiko amin'ny androany mila fikarakarana mialoha ny tanimboly ao anatin'izany a fiasana azy ray volana mialohany ambolentsika aza matiny hoe fa milatsaka ity ny orana dia vaovoasako androany ny tany dia rapitso a dia ndeha amboly fa tsy maintsy misy fihtraikany eo amin'ny fambolenao iny rehefa avy eo fa aleo asaina ray volana mialoha dia avy eo ianao milamina tsara rehefa mamboly a mioto vokatra tsara koa ianao avy eo ny fanadiovana ny sisim-boly a mba tsy hisy lobolobo io koa ndraindray ataontsika tsirambana finaritra mamboly eo tam-boly nefa ny eny amin'ny sisim-boly a dia ahatra be fotsiny dia iny a mitondra retina na mitondra bibikely mitondraka ataovy ara-dalàna tsara rehefa mamboly ianao satria arakaraka ny voly io misy a mila rano betsaka misy a tsy dia mila rano loatra ka raha vao mifandiso ireo a dia efa miteraka bibikely a sy aretina ihany koa avy eo ny fehvahana azy isaky ny misy ahatra dia tena ilaina satria raha madio ny tany a eo akaiky ny fotoboly ka tsy misy ahidratsy dia tsy mahita ravomaintso ametrahany eny atonjony tsony a no reny be mpangaraka ny fihevona ny volo ko a dia tsy azo ataontsika ambanyjavatra mba tsy horendrika loatra izy a no sady manome rivotra iainany fotiny ka azahoan'ilay voly mitombo tsara ny fanomezana fanampin-tsakafo ny voly amin'ny alalan'ny ranonjezika natoraly izay ny karakaraina manokana koa dia iny efa tsy tokony adinintsika fa ho an'izay fa zatra mpiaina a dobla vera dia efa tokony tsy atoro an'izay tsony io ranonjezika natoraly io a dia tena ilayntsika io manarak'izay a mifampivadiam-boly a eo amin'ny toerana iray ny akamaroan'ny mpamboly manko dia tsy mahafantatra fa manana fianakaviana ny karazam-boly tsirairay
ca devulena mi-arăcui în tambule în daole, în zemafnarci în masu. Mis voli mi-arămietan, ca mai mi-arăcățar. Uot, la Iisus fotăbi, îmi fănapi zreua am bib mina nazi. Mis uot în acrendeti, pit poas saladi, ci mai mi-arăc reu. Ca te neilena, m-a fata gen list în fiana ca fiind forțe verea, bula atoți ce-a fiu fana na manuca na cuiu. În fifa de bia șambulia, eu îmi tuera na irai. Anisa în feruva na manantanza, eu îmi fulia în ciu, în fa fatarana, în faizen, în fifa de bia șambulia, eu îmi tuera na irai. Uot, raful mamudia, de timbia să na fulu manrav na inrai a fio. De manara caracseia, să-i ți-am banțavata, de în fi în rațica zezica, eu îmi lutam o frățica eu. Nicara zanzezica, izaieta o îmi fulia, de ant cu relepe, metia atunga, nația atunga neretna, nabi pichelia, eu îmi ful să iatau. Raze schimbu mandu în tunga eu, de atau eu îmi ful, de vet vet, de tunga în sachivi în anazia, am fac în fulia să-i flenă o. Nisezicea ksu, bitru, acu, nina na provandi, masica bine rei remia, ca să de țară zanea, toți gene tambule. E niari. Misotra indrindra tompoko tamin'ny toromarika rehetra izay nomenao teo izay. Noho ny fotoana manapetra dia hijanona eto aloha ny resadresaka, nefa mbola hotohizantsika ny dinidinika amin'ny manaraka raha sitrapon'Andriamanitra. Fa manentana antsika tsirairay avy kosa izay mandre ny fandaharana anao fampiarana mahakasika ny fambolena. Dia hitantsika rehetra ny ilay raintsika any an-danitra. Atreto aloha ny androany namanao naharitiana noho ny sahana ny lafin'ny teknika, fanjaniana kosa nanolotra ny fandaharana asa sy tontolo iainana ho anao teto amin'ny manaraka indray ary. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaran'ny AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ni Facebook isan'andro amin'n'ity pejy ity AWR feon'ny fanantenana. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feony fanantenana. Mitoetrany ny fianarantsika mikasika ny finoana, ny fomba ananana finoana. Amin'nytian'io ity isika dia resaka ny amin'ny finoany Abrahama. Malaza tamin'ny fananana finoana an'i Jehovah Andriamanitra Abrahama. Samy mba te hanana finoana tahaka izany daholo anie isika rehetra. Inona moa ny atao hoe finoana raha tsy haivona vetivety? Izao no hamaritan'ny apôstoly Paoly azy ao amin'ny Hebreo toko faraika ambin'ny folo andiny voalohany. Hebreo toko faraika ambin'ny folo ka ny andiny voalohany. Ny finoana dia fahatokinany amin'ny zavatra antenaina, fanehoana ny zavatra tsy hita. Fahatokinany amin'ny zavatra antenaina. Mahatoky ianao fa ny zavatra antenainao a dia ho avy, ho tonga, ho tanteraka. Raha mivavaka ohatra fa ho ambinin'Andriamanitra ny fambolena izay ho ataoko, dia mahatoky aho fa zavatra ho tanteran'Andriamanitra tokoa izany, dia asehoko izany amin'ny alalan'ny fandehanako mamboly. Satria mahatoky aho fa rehefa manao ny anjarako aho mamboly miasa tany mandatsaka vo anatin'ny tany, dia Andriamanitra no ampitsiry an'izany vo izany, atonga an'izany hamoa, hamokatra. Izay ilay hoe fanehoana, ampinoana ny zavatra tsy hitako. Andriamanitra dia tsy hitako, kanefa azoko antoka fa izy no ampitsiry, ampamoa, ampamokatra ny ovoly izay namboliko. Ny olona rehetra izay lazaina hoe mahery fo ny finoana nandritry ny taona maro, nareo voatanisa ao amin'ny tenin'Andriamanitra, nareo olona izay taorinan' izany, ireo ray aman-drenintsika, dia niaina tamin'ny finoana tamin'ny fanarana an'Andriamanitra.
azonovakina ny amin'ireo mahery fony finoana voatanisa oam'y hebreo toko faraiky ambe folo hebreo toko faraiky ambe folo andiny voalohany ka hatramin'ny fahasivy ambe folo manomboko eo amin'ny andiny faharoa moa zany hebreo toko faraiky ambe folo andiny faharoa ka hatramin'ny fahasivy ambe folo tsy olona mpanao arzato ampandriana akory ny olon'ny finoana fa naseho any teo amin'ny fiainana andavanandro mihitsy zany hoe finoana ny fahatokinan'andriamanitra izany ahoana ny fomba nanehoana izy ireo an'izany zany hoe fanantenana ny zavatra tsy hita zany satria izay no hevitry ny hoe finoana ahoana no ifandraisan'ny asa nataon'izy ireo amin'ny fanantenana ny zavatra tsy hita na ny finoana azo lazaina fa abrahama no isan'ireo olona nalaza indrindra tamin'izy ireo mitondra fampianarana mahakasika ny tena toetry ny finoana iainana mantsy i abrahama indrindra tamin'ny fankatoavana nasehoany tamin'ny baiko nitsapan'andriamanitra ny finoany azonao an-tsaina ve zany hoe mandehany ianao miala amin'ny tany ny havanao a dia andehany amin'ny tany izay ho atoroko anao le tany mbola tsy hita le andriamanitra amin'ny teny tsy hita fa mahatoky fotsiny izy fa izay nolazain'andriamanitra dia ho tanterahany ary ny tena mampiavaka ny abrahama amin'ireo mpino hafa dia ity tsy mba nisy mpino talohany na toejavatra talohany izay tokony hahatonga azy hatoky an'andriamanitra amin'izay lazain'andriamanitra fa iseho amin'ny ho avy fa tena nanana finoana madiodio tsotra fotsiny an'andriamanitra izy dia niainga ny bokyny hebreo dia milaza amintsika ny fomba nisehoan'izany finoany abrahama izany ao amin'ny hebreo toko faraky ambe folo andiny fafito ambe folo ka hatramin'ny fahasivy ambe folo hebreo toko faraky ambe folo andiny fafito ambe folo ka hatramin'ny fahasivy ambe folo hovakintsika amin'ny anaran'i jesosy finoana no nanaterany abrahama any isaka raha nyzaha toetra izy eny ny zanan'ilay tokana ny naterin'ilay efa nandray tsara ny teny fikasana dia ilay nylazana hoe avy amin'ny isaka no antsoina izay taranaka ho anao fa ny hevitra izy fa andriamanitra dia mahay manangana ny maty aza ary ohatra ny avy tamin'izany no nandraisany azy mafy dia mafy ny fitsapana nomen'andriamanitra any abrahama izy mivady efa antitra dia antitra ny teny fampanantenana nomen'andriamanitra nefa dia ny hoe ny taranakao no hitahinany firenena rehetra alehibe ny taranakao tahaka ny kintana eny amin'ny lanitra ny taranakao izy mivady efa mitsahajaza ahoana aiza no hatanterahan'izany teny fampanantenana nomen'andriamanitra izany dia tratry ny fakampanary zareo a nampiasa ny hevitra maha olombelona azy dia ny fanekena izy mivady ny hiterahan'i abrahama zaza avy amin'ny mpanompony izy ireo dia avy amin'izany no nahaterahany ismaela izay rahaiben'ny arabo rehetra amin'izao fotoana izao jehovah nefa dia niteny tamin'ny abrahama mivady fa avy amin'ny ateraka ny kibony sara mihitsy no hiaviany izany zanaka anatanterahan'andriamanitra ny teny fampanantenana azy ireo izany izy ireo efa antitra dia antitra ka raha ny lojika maha olombelona izany olo efa sivy folo taona izany efa tsy tokony hiteraka intsony kanefa move misy zavatra mahasakana an'andriamanitra teraka soamatsara isaka nateraka abrahama tamin'ny vadiny dia rehefa teraka isaka dia mbola nasain'andriamanitra ho aterina ho atao fanatitra indray ary ny mahavariana aza dia izao talohany nanomezan'andriamanitra baiko any abrahama hoe atero ho fanatitra ny zanakao dia nilay hitokanao isaka talohany nanomezan'andriamanitra azy an'izay baiko izay dia navelan'andriamanitra ho roahana hiala teo anivon'ny fianakaviana ismaela sy ny reniny dia iza indray izany no antenain'izy mivady mba hananan'izy ireo taranaka ho fanatanterahana hatrahany ilay teny fampanantenana lehibe nataon'andriamanitra isaka ho atao fanatitra ismaela nalefa tena fitsapana lehibe ny any abrahama ary izay no antony ilazana amin'ny hebreo toko faraiky ambe folo andiny fa fito ambe folo manao hoe finoana no nanaterany abrahama ny isaka finoana an'andriamanitra finoana fa ilay andriamanitra nanomean'io zazy io dia mbola afaka manangana azy amin'ny maty raha toka tsy maintsy atao ilay fanatitra ary izay indrindra voalazo amin'ny andiny fa sivy ambe folo ny hevitry abrahama fa andriamanitra dia mahay manangana amin'ny maty aza ary avy tamin'izany no nandraisany an'ilay finoana nino abrahama fa ilay teny fampanantenana nomen'andriamanitra azy ary naverimberina manomboka ny am'y genesis toko faharoambe folo ka hatrany am'y genesis toko faraiky amroapolo dia ho tanteraka eo aminy sy ny taranany natoky an'i jehovah tanteraka foany abrahama
tsy ny salasala izy tamin'ny fankatovana ny baikony. Tena mitaizantsika zanany Andriamanitra. Nisy tokoa ny fotoana izay nampilatsaka zany finoany Abrahama izany, ary natonga azy hotratry ny fankampanahy andeha amin'ny hery ny tenany, ny hevitry ny fahaizana izy mivady atanteraka ny teny fikasan'Andriamanitra teo amin'ny fiainan'izy ireo, ka natonga azy ireo niditra tamin'ny fanapa-kevitra diso tamin'ny fitadiavana zanaka amin'ny alalan'ny fomba izay tsy mifanaraka tamin'ny sitrapon'Andriamanitra, dia mifampivadiana any Abrahama tamin'ny mpanompony Abrahama ka niterahany any Ismaela. Kanefa izao voatery noroahana niala teo amin'izy ireo indray ilay mpanompo tsy manatsiny sy ilay zanany. Soa ihany fa notahian'Andriamanitra manokana Ismaela sy ny reniny, ary tonga firenena matanjaka izy ireo taty aoriana. Fa vokatr'izay fahalemena nasehon'izy mivady izay dia tsy maintsy tonga indray aloha ny fitsapana manaraka, ny fisedrana manaraka, dia nanomezan'Andriamanitra baiko mba hanaterana ny Isaka tao fanatitra, dia ilay hany sisa tavela ilay zanaka tokana. Fa nandresy kosa Abrahama teto, tena nataony tamin'ny mpinoana nankatoaviny baikon'Andriamanitra, dia tonga tamin'ny fandresena tanteraka izy, tonga tamin'ny maharay ny mpino azy izy. Dia malio tsara ny voalaza eo amin'ny andiny fa sivy ambin'ny folo amin'ny Hebreo toko fa raika ambin'ny folo fa nisan'ny antony nanekeny Abrahama ankatoan'Andriamanitra ny fahalalana ny herin'Andriamanitra, ny fahendren'Andriamanitra izay tsy voafetra, satria nino izy fa hanangana ny Isaka amin'ny maty Andriamanitra orina ny anaterany azy ho fanatitra. Mahatalanjona mihitsy izany, satria tsy mbola nisy natsangana tamin'ny maty tamin'izany andro izany, ka tonga ny Abrahama hino fa ho atsangan'Andriamanitra amin'ny maty ny zanany. Fa ny zavatra rehetra niaina ny Abrahama niaraka tamin'Andriamanitra tamin'ny lasa talohan'io fotoana io na tonga azy hevitra fa azon'Andriamanitra tao izany. Dia voalaza eo amin'ny Hebreo toko farakambe folo andiny faharoambe folo, Hebreo toko farakambe folo andiny faharoambe folo, fa Isaka ny dia noarina tamin'ny alalan'ny herin'Andriamanitra avy tamin'ny anankiray izay efa toy ny maty, satria i Abrahama dia nieritreritra fa tena ho tanterana tokoa ny fanaovana fanatitra azy, saingy nasehon'Andriamanitra tamin'ny fotoana farany fa fitsapana ihany izany. Dia nanambara koa ny apôstôly Paoly fa na dia efa toy ny maty azy Abrahama ary efa nitsajaza Sara, izany hoe efa verhevitra tanteraka ny amin'ny hatanterahany teny fikasana, satria efa lehibe ny ry zareo e, dia voalaza fa nanantena ihany izy nino mba horain'ny firenena maro. Nino izy fa Andriamanitra dia mamelona ny maty sy afaka miantso ny tsy misy ho toy ny misy. Izany mantsy ny voasoratra ao amin'ny Romanina toko faefatra andiny fafito ambin'ny folo sy ny manaraka. Romanina toko faefatra andiny fafito ambin'ny folo izao voalaza izao: nataoko horain'ny firenena maro ianao, teo anatrehany izay ninony dia Andriamanitra izay mamelona ny maty sy miantso ny tsy misy toy ny misy. I Abrahama andresany eto, ary na dia efa tsy nisy fanantenana aza dia nanantena ihany izy ka nino mba horai ny firenena maro, araka ny voalaza hoe ho tahaka izany ny taranakao. Ary satria tsy mba nalemy finoana izy, dia nihevitra ny tenany izay efa ohatry ny maty, fa efa tokony ho zato taona izy sy ny fahafatesan-kibon'ny Sara, ary tsy nianahana ny amin'ny teny fikasan'Andriamanitra tamin'ny tsy finoana izy, fa nampahirezin'ny finoana ka nanome voninahitra an'Andriamanitra. Dia izao ny voalaza eo amin'ny andininy faraky amin'ny roapolo amin'ny Romanina toko faefatra ihany: ary natoky indrindra izy fa izay nolazain'Andriamanitra dia hainy atao koa, izay ilay finoana. Izay no antony hamerimberenana amintsika foana hoe azadino ny fitondran'Andriamanitra ny fiainantsika tamin'ny lasa, fa mahatonga antsika hatoky azy marina izany, fa mbola ho tsara ny fitantanany antsika amin'ny ho avy. Amen. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharany radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na
feofanantenana.org.